Androany eto amin'ny fandaharana Tena Hafahafa dia hanaraka ny tantaran'ireto mpirahalahy ireto isika. Ohatrantsika ihany izy ireo fa saingy ny nampiavaka azy, tena tia télé be mihitsy izy roalahy. Fa noho ny fitsitsiana courant ao an-trano dia voatery mitady prise any ivelany isan'andro izy ireo mba hahafahana mijery an'izany télé izany. Arao ara ny fiainana andavanandro ny Randriakoto Steve sy Randriakoto Tsoa. Henjana koa lesy ty fiainantsika ty, zany zao mitady prise foana isaka ny mihetsika. Mitady prise ô! Mitady prise ô! Zoky e, sao dia misy prise a? Sao dia misy prise any zoky? Le, zay anie mba te hijery télé. Oay le. Io zoky io, eh zoky e, sao dia misy prise any amin'ny zoky? Tsisy prise ve? Tsapao tsara hoe sao dia mba misy any? Tsisy ve? Tsisy, ki. Sao dia misy prise any zoky? Tsisy prise. Na kely aza ve tsisy? Ki. Prise ô! Tady prise! Sao dia mba misy prise ô! Tsisy ve? Zay lesy te hijery ny clip de le video koa. Ah, mbola mitsaka ianao. Zero. Misy prise angany? Tady prise zay ka. Nareo koa zoky tsisy prise akory any nefa le olona. Zoky ah, sao dia misy prise fa zay te hijery télé. Tsisy ve? Ok ary. Mba te hijery télé fa mba mitady prise ô. Mitady prise ô. Sefo sao dia mba misy prise any sefo? Tsisy prise ve? Zay te mba hijery télé raha rehefa le prise tsy mahita mihitsy zay. Aiza? Tsy mivam prise. Tsy mivam prise. Nareo koa tsy haiko any zay mahasefo anareo. Mahatalanjona tanteraka ny fiarahamonina ny fitiavan-jareo an'io télé io ka liana ny hahafantatra ny tantaran-jareo ny olona rehetrarehetra. Nalefanay ary ny mpanao gazetinay bota be indrindra mba hahafahana mahafantatra bebe kokoa momba an'zareo. Salama nareo mirahalahy. Nanomboka oviana moa zany no nitsiry tao aminareo mirahalahy io fitiavana télé diso tafahoatra io? Zay zany efa hatramin'ny mbola kely no tia télé. Za zany tao amin'ny HGRA niteraka dia teo am-pinonoana nono mamanay any tonga dia nahita télé voalohany ry Lady Gaga Fa maninona moa elah miteny voalohany nefa za zokiolona? Mba elah teo fa tsy misy manala baraka mason'olona koa. Teneko amin'ny maman an. Zay zany efa ela ny tia télé. Teraka tao amin'ny HGRA zay dia efa tia télé. Fa tsy efa zany ve no teneniko teo e? Efa hoe mangindona. Dia n'aiza n'aiza misy anay zany tia mijery télé foana zay. Fa aiza moa zany zao le télé amizao? Tsisy tiako. Ty ataovy akaiky an'lah io ry zandry e. Fa zay zany tsy mahita prise e. Fa iza moa zany no tena tia télé indrindra aminareo mirahalahy? Za! Eh oh eh eh aza miady eh eh oh. Aza atao an'izany aho fa za anie tia manao morengy e. Oh eh oh ka. Ambeno zany fa za anie manao morengy e. Noho ny antony ara-teknika dia nitsahatra kely ny interview. Zao fiainana isan'andro ry zoky e. Maika fa le miady amin'ny télécommande iny, misy levona mihitsy, tsisy raha vanona ny fiainana e. Fa nga nareo tsy mahalala efa misy ne zao ny télévision amin'ny phone e. Amin'ny phone? Ie, amin'ny téléphone. Mila connexion fotsiny nareo, mbola maimaimpoana tsara io. Téléchargena amin'ny Apple Store sy Play Store fotsiny de poinsa be. Oh, asehoko anareo mihitsy fa mahasosa. Zao nareo tsy miady télécommande tsony, tsy mitondra télé eny an-dalana, tsy ohatran'ny adala tsony. Fa samy mijery ny phone ny ohatran'ny le 32 000 gasy rehetra rehetra e. Azonareo ve zany mba ohatran'le gasy 32 000 zay ni-télécharge azy e? Za mi-télécharge Ah, za mi-télécharge voalohany. Za zoky lahy ka. Za voalohany. Tena mitapy reto bandy reto fa ndao hody lty. Efa leo mijery télé am télé ka téléchargeo ny Izy TV N'aiza n'aiza enao na any Bobor efa misy connexion d'efa mandeha ny mandeha Io tsy mifidy na iPhone 11 Pro na Android Tsy mila prise charge tsara ny phone na sur connexion de mijery télé sady manao adidy Izy TV. Zany ve no teneniko teo e? Efa hoe mangilina. Nahita vavany. Efa le reny.